Anio Alatsinainy ny volana Janoary taona 2024. Evanjely Masina nosoratan'i Masina Marka, nalaina tao amin'ny toko 2 andin'ny 7 hatramin'ny 12. Mbola eo aminy ny mpampakatra tamin'izany andro izany, fanaon'ny mpianatr'i Joany sy ny Farisianina ny mifady hanina, ka nisy nanatona nanao taminy hoe Nahoana ny mpianatr'i Joany sy ny amin'ny Farisianina no mifady hanina, nefa ny mpianatrao kosa tsy mba mifady. Ary hoy Jesoa taminy, moa mahazo mifady ny naman'ny mpampakatra raha mbola eo aminy ny mpampakatra. Raha mbola ao aminy koa ny mpampakatra dia tsy mahazo mifady izy, fa ho avy ny andro izay hanesorana ny mpampakatra hiala ao aminy, ka amin'izany andro izany vao hifady izy. Tsy misy olona manampina akanjo tota amin'ny tapa-damba vaovao, fa raha izany dia androvitra ny tota ny vaovao ka hitatra ny rovitra, ary tsy misy olona manisy divay vaovao amin'ny sy ny hoditra tota, fa raha izany dia ho rovitry ny divay ny sy ny hoditra, ka ho very foana ny divay mbamin'ny sy ny hoditra. Fa raha divay vaovao dia aoka ho ao anatin'ny sy ny hoditra vaovao koa. Izany ary ny tenin'ny Tompo, dia irany ho anao ry Kristy.